fitiavana anao vehivavy Tia aho ka miangavy Noho ny fitiavana anao vehivavy Oh Tia aho ka miangavy Zahay lehilahy Mety ho hitanao hiova fihetsika sy toetra aminao, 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 aminao Ny volanay laninay, tsy miala aminao ny masonay Reo namanay manaratsy ny rafesanay Renao ve, renao ve, renao ve izany fo miteny faniriana Oh, oh, oh. Ny antony tiana ho fantatra, ny antony tiana ho fantatra, ny antony tiana ho fantatra ve? Ho lazaiko anao, oui, oui, oui. Oh, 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 oh. Sauter. Misaotra ny figurante, misaotra ihany koa ny mannequin an'i Tantely Rakotoarivelo ao aoriana ao izay mihetsika tehaka ihany koa izy ireo an. Dia nitsangana ihany koa ny mpitsara noho ny fitiavana ny vehivavy. Za tsy dia mahay mihira an. Nanahoana izy teo ry Rindra Dupré? Tsy tafihetsika mihitsy aho teto. Ry zareo nitsangana dia za variana be mihitsy no mankafy an'le zavatra ataonao fa tena tsy hitako ze ambara. Efa efa iangalianao loatra le le mozikanao an, le feo anao tena efa Efa tafita be aty aminay le le hafatra tianao ampitaina sy le mozikanao a de tena voakasika voakasika anle mozikanao na ny tenako manokana a hozy fotsiny aho teo hoe raha manadala anao rangahy io micro io raiso a manjary manelingelina anao le mankafy be teo le izy raiso de tena ampitao aty aminay le fitiavanao anle hira fa raha za manokana de Voatory taty aminà le fitiavana nampitainao teo. Merci. Faly koa ny ahy voatory fitiavana dia tafita elah.